Ary raha andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Faly miaraba antsika ry namana malala amin'ny fo ravoravo miramirana amin'ny endrika falifaly mitsidina ny tokantranontsika rehetra ka anasana antsika anaraka ny loha hevitra tena manan-danja androany, ilay tanjon'ny fivavahana, ilay tanjon'ny fiarahana amin'ny Kristy. Jaona toko 4:7 andininy 7 ainareo tsenjery aintsika rehetra tsenjery. Jaona 4:10 andininy 7 andeha rahantsika manao, andeha rahantsika manao tena ainao tsenjery io andalanteny io, miteny amin'ny teny frantsay, amin'ny teny anglisy, mahay an'io tsenjery io, andeha ara-manao ary sika. Ary raha andeha amboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Lohahevitra mahafaly ny lohahevitra androany, tsy ho ela dia hody isika, tsy ho ela dia hody isika. Teo amin'ny 700 taona lasa izay no nitenenan Jesosy an'io teny io tamin'ny mpianana. Aza malainy fonareo minoan'Andriamanitra minoaiko ao an-trano indray misy fitoerana maro, andeha amboatra fitoerana aminareo, ary rehefa andeha amboatra fitoerana dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, izay toerako no hitoeranareo koa. Ho avy amin'ny voninahitra lehibe Jesosy Kristy. Hisatroka satroboninahitra izy amin'izay fotoana izay, tsy satroka tsilo tahaka an'le nampisatroana azy tao amin'ny Getsemane tao amin'ny fitsaran'ny Pilato sy Kaiafa, fa satroboninahitry ny mpanjaka ny mpanjaka. Hosoloina akanjo volomparasy ny mpanjaka ny mpanjaka, ho hitantsika izany toe-javatra hitranga izany. Tsy misy hoe amotsiana azy intsony, fa dia efa fotsy, volomparasy, fotsy mangatsakatsaka, lamba fotsy mangatsakatsaka no tafiany Jesosy amin'ny mahampanjaka ny mpanjaka azy. Mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'ny tompo, Apokalipsy toko 7:10 andininy 9:12. Ho avy Jesosy Kristy nanamboatra toerana ho anao, nanamboatra toerana ho antsika. Le toerana ve moa zany mandritra ny 700 taona nanamboarana, mbola misy fitaovana tsy ampy sa mbola misy hazo nalaina sa misy, tsy izany, fa manao ny fomba rehetra azona antoka fa voavonjy ianao, voavonjy aho. Raha zay toerana vitan' Jesosy ao anatin'ny ray ny mpimaso, fa manao ny fomba rehetra azo antoka, ny famonjenanao, ny famonjenao. Vonina ho amin'ny firaisan'ny lanitra ve ianao? Vonina ho amin'ny firaisan'ny lanitra ve isika? Isika ilay mpanaraka ny Kristy isan'andro, isan'andro. Isika ilay mpanaraka ny teny, mihaino ny teny, mialoka eo ambanin'ny tongotry Kristy, mandray ny tari-dalana ny torohevitra avy amin'ny Kristy isan'andro, isan'andro. Ankehitriny efa manomboka maneno ny taratry ny trompetan'Andriamanitra, efa manomboka maneno ny anjomaran'ny anjely, manomboka hiala ao amin'ny fitoerany any an-danitra, efitra masina indrindra any an-danitra Kristy, ka anainga tongotra akanao aka izy, dia hiandrandra an'izay voninahitra mamirapiratra izay ny masontsika. Ao amin'ny Isaia toko 5:20 andininy 7, Isaia 5:20 andininy 7, hainao tsenjery koa io andalanteny io manao hoe indro Andriamanitsika izay nandrasantsika amonjy antsika, aoka hifaly sy ho ravoravo amin'ny famonjeny isika. Namako malala, andeha hody isika. Io dianao io, io fanompona ataonao io, dia fanompon'ny olo mody, hody any amin'ilay mandrakizay, hody any amin'ilay kananan'ny lanitra. Hody isika, andeha hira, hihika mafy isan'andro, fa olona mody isika, vahoaka hody any an-danitra isika rehetra. Ao amin'ny Petera 2:7 andininy 4:12. Zao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Amin'izany ry malala, satria manantena izany zavatra izany ianareo, dia maso toa mba ho hita tsy manantsiny amam-pondro eo anatrehan'ny tompo amin'ny fihavanana. Manantena izany zavatra izany, olona andeha hody isika, dia inona ny toe-tsaina tokony hananantsika?
aoka ho hita tsy manantsiny eo anatrehan'ny tompo amin'ny alalan'ny rany Kristy manadio antsika. Misondrotra isan'andro, mitombo isan'andro amin'ny fanafana ny Kristy ny zanak'Andriamanitra. Andeha ody ry namana, andeha ody isika, tsy ho ela intsony, ody isika. Aoka izany no averimberina ody any an-danitra isika, hivavaka isika. Jesosy eo misaotra anao zay fa tsy hijanona mandrakizay any an-danitra ianao, fa ho avy tsy ho ela ndray anay. Vonona ny ody izay ekena fa mpanota tsy mendrika kanefa noho ny ranao dia manaiky ho diovinao isan'andro mba ho hita tsy manantsiny. Ody zay Jesosy eo, tapa-kevitry ny ody araka aminao, iaraka amin'ny anjely, iaraka amin'ny voavonjy rehetra. Ataovy zava-misy eo amin'ny fiainanay izany fanapahan-kevitra izany. Noho ny anaranao irery ihany. Amen.